Welcome, sir. Zay angamba ny teny anglisy aloha, aloha tsy setrasetra be. Amin'ny anaran'i Jesosy a, dia faly mahita anao zay androany a. Raha ny fahafantaranay azy, any aminareo zao amin'izao mafana be. Aty Madagasikara nefa mangatsiaka be. Raha ny safidy maha olona, tsy mahate handeha aty Madagasikara. Nefa variana izay a. Ary hitanay ny fitiavana fitiavanao an'Andriamanitra sy ny fitiavanao anay. Dia mbola tonga ianao mamangy ahy. Amen. Mangetaheta teny izay. Mangetaheta an'Andriamanitra izay. Dia tonga soa tompoko. Ho antsika izay manatrika, ho an'izay efa mahafantatra ny Docteur Yohann na Rahalahy Yohann, efa aman-taonany maro no nataon'Andriamanitra niray lalana isika. Ampiasain'Andriamanitra izy ary nampianatra zavatra maro. Nampiorina fahamarinana mba hahatonga antsika tena hibanjina an'i Jesosy. Androany maraina tsika mbola manana an'izay opportunité izay a, tiako ianao hiomana tsara. Ary izay fiomanana izay a, dia any anatin'ny fontsika. Amen. Ao vaovao ny tananao dia mangataha amin'Andriamanitra hoe vangio amin'ny alalan'ny teninao indray androany a. Amin'ny anaran'i Jesosy a. Ampiasao ny mpanomponao a. Ianao hametraka ny teny eo am-bavany a. Naniraka azy avy lavitra ianao. Ataovy tahaka ny hoe ho anao manokana no hatongavan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompony indray androany maraina, hahatonga anao tsy hiala maina eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Misaotra Ray amin'ny anaran'i Jesosy a. Ny fahatsaranao sy ny famindram-ponao dia havaozinao isa-maraina ho anay a. Misaotra ny amin'ny rahalahy Yohanna tonga eto androany a. Avy any an-tany lavitra izy, nitaomin'ny fitiavanao ho tonga eto. Manana hafatra sy teny ianao Jesosy ho anay, ary avy eny am-bavany no ho tonga eo amin'ny fiainanay izany androany. Tahio manokana ny ministrine izay ho ataony androany sy ny fotoana rahampitso, ary ny seminaire izay ho ataony any Majunga ho an'ny ekipa rehetra any. Aoka ny voninahitrao no hiseho, aoka hisy fahatsapan-tena hibanjina sy hiorina bebe kokoa amin'ny fanatrehanao indray androany maraina, aoka hisy fanasitranana. Tahio ny vahoakanao an, tahio izao fotoana maraina izao an, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Handray ny vahintsika izay tsy vahiny araka teny teo, andao tsika hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy an. Tehaka mafy tsika ho an'i Jesosy. Hallelujah! Thank you, Pastor Joe. Misaotra betsaka an'i Pasteur Joe tsika. Hallelujah. Put up your hands. Asandrato ambony ny tananareo tahaka an'izao. Say, Welcome, Holy Spirit. Teneno hoe tonga soa Fanahy Masina ô. Do whatever you want to do Ataovy this izay morning. tianao atao amin'ity maraina ity indray. I'm your servant. Ary fa mpanomponao aho. I'm available. Afaka. Hallelujah. Hallelujah. Put up your hands. Asandrato tanareo. Start praying in tongues. Haraba shakabiyan. Mbo vavaka amin'ny teny. Eh, raba roba raba rabi yakabiya tokaba. Let's pray, let's pray, let's Antsika pray. hivavaka tsika rehetra Iya miaraka roba hivavaka. roba rabiyan. Vavaka tsika rehetra. Ushuku roba raba rabiyante. Eya raba rabi yese ki yere raba roho shakabiyanta. Hallelujah. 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 We praise you, Lord. Thank Deraina you, ianao Tompo Jesus. misaotra indrindra Jesosy ô. Hallelujah. Haleloia. Now let's try again. Tsika mbola merina hivavaka indray a. Welcome, Holy Spirit. Tonga soa ianao Fanahy Masina ô. You are welcome to do whatever you want to do. Tonga soa eto ianao ary afaka manao izay tianao atao eto androany. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. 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 You may take your seat. Afaka mipetraka tsika tompoko. When I came up to the stairs here this morning, Rehefa niakatra ny tohatra tatsy aho tamin'ny maraina teo a, I saw a sign. dia nahita soratra aho tao. It said something. Misy soratra ao dia misy zavatra It says lazainy. no smoking. Dia izao ny zavatra lazainy ao hoe tsy azo hifohana. No smoking. Défense de fumer ato ambany ato misy soratra izay ao a. So I thought by myself, Dia ohatran'ny eritreritra ako avy eo. If you are born in the fire, you cannot live in the smoke. Hozy izy ako hoe ho an'izay rehetra teraka tao amin'ny afo dia tsy afaka mivelona ao anatin'ny setroka izy. Zay ve? Amen. Amen. If you are born in the Holy Spirit fire, Ho an'izay teraka ao amin'ny Fanahy Masina kosa you sy ny cannot afon'ny live in Fanahy the Masina smoke. dia tsy afaka mivelona na mitoetra fotsiny ao anatin'ny You look for setroka the izy fire. fa tsy maintsy mitady ny afo You look mirehitra for izy, the power. tsy maintsy mitady ny hery izy, You look for the miracles. tsy maintsy mitady fahagagana You izy, look for the signs. tsy maintsy mitady You famantarana look maro for the samihafa izy, prophetic tsy maintsy words. mitady teny faminaniana maro samihafa izy. Amen. You cannot live in the smoke. Tsy afaka mipetraka ao anaty dona-tsetroka fotsiny tsika. Many Christians, Fa maro ny kristianina nefa they try to live in the smoke. mbola miezaka mijanona ao anaty dona-tsetroka fotsiny. Ohatran'izay tsara ny ataony ao. Even when they sing, Dia na dia mihira ary izy a, dia ohatran'izany ny fomba fihirany. Even when they give, Na dia manome azy izy a, dia ohatran'izay koa fanomezany. Because they're living in the smoke. Satria miaina ao anaty setroka izy. Now let me help something here. Dia misy zavatra anampiako kely indray. I'm evangelist. Za dia evangeliste. We don't get money. Zay tsy mikarama. Evangelist, you pay with amen. Ny evangeliste dia ampiana amin'ny alalan'ny hoe amen. And this morning I feel I'm not really paid very well. Dia andro amin'ny maraina ohatra mahatsapa hoe tsy de pe tsy tsara fandovolonareo. I think I must go on strike. Ngamba mety mila migrevy mihitsy ako ngambany. I insist on more payment. Fa zako tena ezaka mba tena atonga ho tsara, atonga anareo ho tsara fandoavam-bola aty amiko. What do you say? We need raise. Ay, mila misondrotra zany tsika e. Amen. Amen ve? Amen. Amen. Once you've lived, you are born in the fire, you cannot live in the smoke. Tadio foana izay hoe ny olona teraka ao anaty afo a tsy afaka mijanona ao anaty dona-tsetroka fotsiny. Amen. Now you're Amen. awake. Hallelujah. Now I see your eyes. Hitako amin'izay masonareo mihiratra zao. About 5 minutes ago, many people were snoring in tongues. Fa 5 minitra lasa nanomboana mbola misy miesona eny ampitoerana, mbola misy Hallelujah. Alleloia. Good to be with you. Faly zahako a tafaraka aminareo indray a. Good to be with Pastor Joe. Faly miaraka amin'ny Pasteur Joe a. I thought you're going to Paris next month. Veriko hoe lasana ho any à Paris ianao amin'ny volana amboniny. Thank you. Thank you, Pastor Joe. Ia. Thank you. Appreciate. Ah, tena mankasitraka pasteur, ankasitrahako zay. No, we need a fire. We want you to go to France and to Mila preach the gospel. mila afo mirehitra tsika ary tiako nareo rehefa makany a France miaraka amin'ny afo mirehitra hitoro filazantsara. I'm just coming from there like 2, 3 weeks ago. Ah. The people there are hungry for God. Ah, 3 herinandro lasa zay a efa avy any ako a fa tena noana sy mangetahitan'Andriamanitra ny olona ao a. Okay. Philippians Ao amin'ny Filipianina. 4, Filipianina toko faha-4. verse 5. Dia ny andininy faha-5. What does it must say? Something like, it must say, "Let your friendliness be known to all men." Let's just make sure. Yes. Okay. Filipianina toko faha-4 dia ny andininy faha-5 amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo, efa mby akaiky ny Tompo. Let your friendliness. Aoka ny fitiavanareo ny hafa. Some translation says, "Let your gentleness Amin'ny dikateny hafa izy dia hoe aoka ny fahatsaram-panahinareo be known to all men." mba tena ho fantatry ny olona rehetra. Now, I'm moving around a lot. Zako dia tena mandehandeha be ako mitety an'izao tontolo izao a. And many places I come and it looks like the Christians are baptized in vinegar. Ary be dia be ny kristianina ohatrany hoe mihaona amiko any am-pandehanana any dia ohatr'ireny kristianina avy natao batisa tamin'ny vinaigre reny. Yeah. Rejoice in the Lord always again. Ohatran'izany hoe mifalia eo amin'ny Tompo dia ohatraohatran'izany izy mahay azy tsara. Hey, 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 you must do. Hiezaka ihany hanao an'ilay izy. You wonder what's wrong with these guys. Tsy hay hoe maninona ireny olona ireny, inona no tsy normal ao aminy. They got these donkey faces. Misy zavatra tsy milamina ao amin'ireny olona ireny satria ohatran'ireny endrika ampondra ireny ny endriny hozy izy. How are you doing? Manao ahoana ianao izao? Oh, Brother Skonken. Ah, Rahalahy Skonken. I o i o i. I o i o i. Efa metimety. The Bible says the joy of the Lord is our strength. Fa izao nefa lazain'ny Baiboly hoe ny fifalian'ny Tompo no heriko. So when they see us, we are. Dikan'izay izany, rehefa mahita antsika ireny olona ireny dia tokony hahita antsika tena faly sy ravoravo. I spoke about joy last time. Tamin'ny fotoana farany aho raha tsy diso aho dia niresaka momba ny fifaliana. But I see some of you have short memories. Fa hitako ny sasany amintsika hoe kely sisa tadidiny. Kely sisa tadidiny amin'izay nozaraiko tamin'ny Paul fotoana says, farany. I need to remind you. Fa hozy izy Paoly nefa hoe ilaina mampatsiahy anareo ahako. Amen. Amen. Some of you look like the raisin. Ny sasany ohatran'ny raisin hozy izy. The dried raisin. Ohatran'ireny le raisin sec ireny, le voaloboka maina ireny ny sasany. Me sarotra izy ity. Now, the joy of the Lord is one thing. Fa zao nefany, ny fifaliana ao amin'ny Tompo dia zavatra iray. But your friendliness is another thing. Dia ny fahafahana ihany koa nefa dia mbola zavatra hafa mihitsy. The Bible says that they will know that you are Christians by your love for one Izao another. ny lazain'ny Baiboly hoe, ny ahafantarana antsika hozy izy fa kristiana dia ny fifankatiavantsika. So our first place where we show our friendliness is among the people of God. Ny dikan'izay aloha izany, ny toerana anankiray hanehoantsika an'izay ilay hoe fihavahana na fifankatiavana misy eo amintsika izay dia eo amin'ny samy zanak'Andriamanitra. So I moved to a new place, my family I took to a new city. Dia ezahako nandeha nifindra monina, nentiko ny fianakaviako nankamina tanàna anankiray izay. And this place is named Colorado Springs. Dia ao amin'io toerana io antsoina hoe Rado Springs. So I got there. Dia nandeha tao aho koa. And I found that this place is the friendliest place I've ever been. Dia rehefa tonga tao amin'io toerana io aho dia tena nahita mihitsy aho hoe ny olona ao dia olona tia fihavanana, tia olona tena ohatran'ny hoe mbola tsy nahita ohatran'izany ahako. Never seen something like that. Tena mbola tsy nahita zavatra Even in ohatran'izany the aho. streets people they greet you. Dia na, Hello. na eny an-dalana ary ny olona dia mifampiarahaba, They manao ahoana open the daholo. doors for you. Dia manokatra varavaran'ny They fiaranao. want to carry your bags to the car. Dia maka ny entanao dia mitondra ny entanao avy ao anaty fiara. What is this? Dia hozy izy, ah, tena ohatran'ny mbola Maybe tsisy they want ohatr'ity. my money. Angamba mila vola ve ireto olona ireto, mitady vola ve ireto? But then I discovered no. Fa rehefa tena nandinika aho dia tsy vola ilay There are izy. many Christians in that city. Fa tena maro ny kristianina ao amin'io tanàna io a. And they have learned how to be very friendly. Ary tena nianatra ireo olona ireo hoe ao, rehefa nianatra izy izany dia nanomboka hitany amin'izay sy takatrany amin'izay ny fomba ahafahana amin'ny fomba malalaka, ahafahana manome amin'ny fomba malalaka. Dia iny fahafahana iny lasa nitombo amin'izay sy nivelatra. There are many churches but they are growing, growing, growing. Dia nitombo ihany koa ny fiangonana, nitombo ny fiangonana, nihamaro ny fiangonana. And the area is prosperous. Dia tahina ilay toerana. I've never seen anything like that. Tsy mbola nahita zavatra ohatran'izany aho. It's almost more friendly people outside of the church than inside the church. Tena betsaka kokoa ny olona tia fihavanana any ivelan'ny fiangonana noho ny ao anatin'ny fiangonana. So the Lord starts speaking to me. Dia nanomboka niteny tamiko amin'izay ny Tompo. He says, my word says. Dia niteny ny Tompo hoe, izao no lazain'ny teniko. Your friendliness must be known to all men. Hoe ny fitiavanareo ny hafa na ny fahatsaram-panahinareo dia tokony ho fantatry ny olona rehetra. Now why are we not friendly? Maninona tsika no tsy manana an'izay fahatsaram-panahy izay na fitiavana ny hafa izay? Say, okay, Brother Skonken, I understand. Dia mety hiteny ianao hoe, Rahalahy Skonken, efa fantatro. I will not, I will be friendly. Efa fantatro fa za manokana aloha ohatran'ny tena tsy ho tonga any amin'izany mihitsy. I am grumpy. Satria za ohatran'ny olona mitokatokana. My father was grumpy. Ny dadako dia My mother was grumpy. Olona mitokatokana, ny mamako, ny reniko dia mpitokatokana. My dog is grumpy. Ohatra ny alikako, hatramin'ny alikako avy mbola mitokatokana. Everything about us is grumpy. Ny rehetrarehetra mombamomba anay manontolo dia olona mpitokatoka-monina. But I'll try. Fa hiezaka ihany anefa e. So many people are not friendly because they are not coming from a friendly house. Dia jerevo tsara fa ny olona zany a, maro ny olona ohatran'ny hoe tsy manana an'izay fihavanana, fitiavana hifandray amin'ny hafa zay satria zay no efa misy ao anatin'ny ankohonany, tao anatin'ny fianakaviany. So we teach our children to be friendly. Fa zao nefany, ampianaro ny zanakao mba hahay hifandray amin'ny hafa, hitia ny hafa. When people come, Rehefa misy olona tonga, to greet them friendly, miarahaba azy amin'ny fihavanana tsara, Smile. mitsikitsiky aminy tsara, to look them in the eye, mijery aminy eo amin'ny maso, to be helpful, ravoravo, and if they are good looking, we can give them tea. Dia rehefa tena hitanao hoe mahafinaritra tsara izy, tsara fandraisana, dia omeo dite izy, na rosoy dite izy. No, we treat everybody well. Tsy izay vazivazy izay hozy izy fa ny olombelona rehetra dia tokony ho tsara fihavanana amin'ny olona rehetra isika. So you are not, some people are not trained well in their Fa house. zao, ny olana dia misy olona mihitsy hatramin'ny fahakeliny izy nefa tsy tsara taiza. Secondly, Manaraka. many people are not friendly because of pride. Betsaka ny olona tsy manana an'izay hatsaram-panahana, fitiavana hifandray amin'ny hafa zay noho ny fireharehana. They think they are better than other people. Mieritreritra izy hoe zahako a, metimety lavitra kokoa kosa no inony. Good morning. Manao ahoana ianao? You look down. Dia mijery ambany foana. You're proud. Mirehareha. Why will I greet all these people? Fa maninona moa no tsy maintsy hiarahaba an'ireo olona ireo? I'm more important. Zahako olona manana ny maha izy ahy. That's bad. Ratsy izay a. Who of you know people like that? Iza mahalala olona mba ohatran'izany izy? Okay, so there is some of them in Madagascar. Ok, matoa izany misy tanana mitsangana misy ohatran'izay eto, misy an'izay karazana izay eto Madagasikara. So the third reason Dia ny antony fahatelo a, why we are not greeting people and we are not friendly, maninona tsika no tsy maneho an'izay hatsaram-panahana, fitiavana ny hafa izay? we are scared, Dia fear. noho ny tahotra, noho ny tahotra. So I think if I'm friendly with you, Dia ohatra mieritreritra hoe raha za zao no hihavana aminao sy maybe hinamana tomorrow aminao, you will ask me favor. dia mety ho rahampitso ianao mety hangataka zavatra amiko. Or you want to borrow money. Na mety hoe hisambo-bola amiko. Or you want to kiss me. Na mety hanoroka. Zay le izy. Is it true? Marina ve? No, we're scared. Aza matahotra. So we are holding back. Fa itsika zany dia ny tahotra dia lasa mampihemotra antsika. Hello. Dia lasa manao an'izay, manao ahoana? Just stay far away. Eny alavidavitra eny ihany. You want to know my name? Mba te ho fantatrao ve hoe iza ny anarako? Go to the telephone book. Dia jereo amin'ny contact ao. Ao amin'ilay anarana ao anaty annuaire na ao anatin'ny telephone, laharan-telephone any. So we are scared. Tahotra. The next reason Ireo antony izay niresahantsika ireo. Why we don't, we are not friendly. Izay mahatonga antsika lasa tsy mahay mihavana amin'ny hafa. We don't have the love of God in our hearts. Dia izao, vokatry ny tsy fahampinanantsika ilay fitiavan'Andriamanitra ao am-pontsika. So when Jesus was on this earth. Fa izao nefa ny tamin'i Jesosy tetỳ an-tany. How do you think he looked like? Dia samia hoe maka sary an-tsaina hoe tahaka ny ahoana ary Jesosy tamin'i Jesosy tetỳ an-tany. Good morning all you people. Jesosy ve nanao an'izay? Miarahaba anareo rehetra vahoaka izay tonga eto. Tsy izay, tsy tena tsy izany. He's the good shepherd. Fa voalaza aloha hoe Jesosy no mpiandry tsara. So he loved, he met everybody with open arms. Ny dikan'izay izany, Jesosy dia tena nanana fifandraisana tsara tamin'ny olombelona rehetra. Marina izay a. So if you have Jesus in here, Dikan'izay izany raha manana an'i Jesosy ato ianao a, will you look like this? dia ohatran'izay ve ny paozinao? Tsia. No. Tsia. No, no. Tsy izay. No. Tsy izay. Or like that. Sa hoe ohatran'izay? No. Tsy izay koa. Because the Bible says Hoy the next. Baiboly. So we have to understand Misy zavatra zany mila takatritsika. if you have the love of God in your heart, Rehefa manana an'ilay fitiavan'Andriamanitra ao am-ponao ianao a, to be friendly is automatic. Ny fitiavana ny hafa dia automatique. You don't have to go, I think I must be Fa friendly." tsisy mihitsy hoe ohatra ngamba eto tokony ho tia ny hafa. Must I give him a one or a two or a Hoe three? ohatran'ny ahoana re fatra nomeko azy, ataoko singany fotsiny ve aloha sa roa sa telo sa Must I give him like? Sa hoe ohatran'izao ny itiavako azy sa ho zao ny itiavako azy sa You see, my Facebook is not life. Hitantsika ny Facebook zany aloha dia tsy fiainany. To be friendly on Facebook is easy. Ny hoe mitadina aminao amin'ny Facebook dia mora. But when I meet people like this, Fa rehefa mihaona amin'ny olona koa ohatran'izao a, when I'm close, rehefa tena mifanakaiky when I can touch them, rehefa afaka when they can look me in the mifanakaiky, eyes, rehefa afaka mifampijery amin'ny eo amin'ny masony, you see, I can't pretend. Dia eo amin'izay zany tsisy fio Because nothing is as bad as fake friendliness. Tsisy zavatra afeniko sy homaniko tsony eo satria tsy misy tsony zany ny zavatra ohatrany hoe saritsariny na zavatra fitiavana sandoka. Is it true? Marina zay a. Some people like, De misy olona zany ohatran'izany, misy olona manao ohatran'izay ny fifandraisana. How are you doing? Manahoana ianao, inona ny vaovao? You know and I know that's even worse. Ah, nareo mahafantatra tsara fa za koa mahalala fa tena ratsy zay fomba anankiray zay. Because our friendliness must be genuine. Ny antony de zao, le fitiavana tena misy eo amintsika de fitiavana tokony tena izy. Coming from the heart. Tena fitiavana tokony mivoaka avy any anatin'ny fo. How do people see if we are friendly? Ahoana ara ny ahitan'ny olona hoe tsika de olona tia ny hafa, olona mana tia fihavanana? Now let me explain to you. Anazava zavatra aminao The ako. Bible says we must love our neighbors as we love ourselves. Hozy izy ny Baiboly hoe tiava, hozy izy, ny namanao a tahaka ny tiavanao ny tenanao. It's not talking about liking. Eto zany a tsy miresaka fiainana mihitsy a. Most of us do not like ourselves. Fa zao, itsika ny ankamaroantsika indraindray ohatra ny tsy tia ny tenantsika akory. That's why you spend so much time before the mirror. Ary zay mahatonga anao man lany fotoana ela be eo amin'ny devant fitaratra. It's true. Marina zay. But we love ourselves. Fa zao, tsika tia antsika. And the Bible says we must love our neighbor as we love ourselves. De hozy izy ny Baiboly mantsy antsika hoe tiava, hozy izy, ny hafa na ny namanao tahaka ny tiavanao ny tenanao. So it's easy to say, De "I mora love you." zany no miteny hoe I tiako ianao. love you, brother. Tiako ianao, rahalahy. I love you, brother. Tiako ianao, rahalahy. It's okay. Ah, tsy maninona e. But friendliness is the manifestation Fa zao- of your life, a manifestation of what's in your heart. If it's not there, you cannot fake it. Ny fihavanana nefa no ny fitiavana ny hafa nefa no fanehoanao ny fihavanana zay tena avy ao anatinao, zay tena misy ao aminao ary tsy sandoka na sarotsariny fotsiny. Now, let me tell you something. Ilaza zavatra ray aminao ahako. You know why Christians, most Christians are unsuccessful in bringing people to Jesus? Maninona moa ny kristianina na ny ankamaroan'ny kristianina no tsy mahomby eo amin'ny fitarihana ny hafa ao amin'i Jesosy? It's because of their lack of friendliness. Ny antony dia zay a tsy fahampim-pitiavana misy ao amin'izay. And they are not friendly because they don't love. Ary tsy tia izy ireo satria tsy mahay, tsy manana tsy tia fihavanana izy ireo satria tsy manam-pitiavana. And they don't love because they don't have Jesus. Ary tsy manam-pitiavana izy ireo satria tsy manana an' Jesosy. Many people sitting here in churches De who say betsaka they are ny olona. Christians, but they don't love Jesus. Betsaka ny olona mipetraka any am-piangonana maro samihafa any a miteny hoe za de kristianina, fa zao tsy tia an' Jesosy akory izy. There are many reasons to join a church. Misy antony betsaka ny akanesan'ny olona any am-piangonana. Maybe you can find a husband, or maybe you can make some good friends Mety who's not ohatra going to hoe- steal your money. Mety ohatra hoe hitady vady ny alehany any a, mety ohatra hoe hitady client ny alehany any mba hampidi-bola amin'ny asa aman-draharaha izay mety ho ataony a. But the reason why we are in a church Fa zao, ny tena antony tokony mahatonga antsika any is am-piangonana because we have Jesus. de satria itsika And if manana we an' have Jesosy. Jesus, Noho Jesosy we have love. manana fitiavana. And if we have love, Rehefa manam-pitiavana we tsika have friendliness. de manana an'izay a fihavanana, fitiavana ny hafa zay tsika. Now I'm moving in a prophetic. Zahako dia mikoriana ao anatin'ny faminaniana. And sometimes just by looking at a person's friendliness, Ary indraindray ahako eo am-pijerena an'izay le hoe fihavanana ananan'ny hafa na Good morning. fitiavana ananan'ny hafa zay fotsiny. The friendliness tells me about 90% without even the Holy Spirit telling me. My eyes can tell me where they are spiritually. Rehefa mifandray amin'iny olona iny aho ka mijery azy, miarahaba azy, mandray ny tanany aho, dia ao anatin'iny fifandraisako amin'iny fotsiny ny ahitako hoe manahoana ny fitiavany ny hafa, ny fifandraisany amin'ny hafa, ary 90% mihoatra noho izay tenenin'ny Fanahy Masina amiko dia efa hitako ao amin'iny fifandraisana amin'iny. Just the way they take my hand. Ny fomba fotsiny hoe ifandraisan'ny tanako aminy na andraisako tanana azy. Just the way they look me in the eyes. Ny fomba ijereko azy eo amin'ny masony fotsiny. Just the way they smile. Ny fomba ijereko ny fitsikiny fotsiny. Tell me about 90% Dia efa ahitako ny 90% before I even speak. Mialohan'ny hitenenan'ny vavako aminy. That's why some people are wearing masks. Ary izay no mahatonga ny sasany manao mikasi-bosy. No. Vazivazy iny a. Keep on your mask. Vazivazy iny, afaka mametaka ny kasi-bosy nareo. We can put a big smile on your mask. Fa ao anaty kasi-bosy nareo afaka mitsiky foana e. Hallelujah. Tsikitsiky lalandava. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Misaotra antsika. Your friendliness. Ianao izany dia mila Your tia ny hafa. friendliness. Tia ny fitiavanao ny Must be hafa. known to all Dia hoy izy ny people. tenin'Andriamanitra hoe tsy maintsy fantatry ny olona rehetra. It's easy to be friendly with the Atao pastor. fantatry ny olona rehetra fa mora izany hoe ndeha hinamana amin'ny pasitera ahako. Good morning, pastor. Manao ahoana pasitera? How are you doing? Manao ahoana ianao izao? But here is Stinky Joe. Fa eto nefany, eto. He's coming from the streets. Eto misy olona avy any an-dalana, avy any an-dalana amin'ny He has arabe not any. showered for 5 weeks. Ty olona iray mipetraka eto avy any amin'ny arabe ety, mety hoe tsy nanao douche izy nandritra ny 5 herinandro. He's not brushing his teeth. Io olona avy any amin'ny arabe any tonga eto, mety tsy miborosy nify mihitsy. His hair stands like that, like gollywog. Ity ranga ty olona eto ty, ny volony mety mitsangatsangana ohatran'izao. Hello, Pastor Joe. Dia io manantona ny pasteur, iarahaba amin'ny pasteur. Good morning. Dia ohatran'izay ny valiny. Manao ahoana ianao? We are so glad you are here. Ah, faly aho fa tonga eto ianao. You see, Hitantsika amin'izay. it's easy to be friendly to other people who are important. Mora zany mametra-pihavanana sy mifandray amin'ny olona manany maha izy azy sy manan-kaja. But to be the ones Fa amin'ilay anankiray izay somary ohatran'ny hoe manana tsy mitovy fiainana amin'izay. The ones who are unlovable, Le olona anankiray izay tsy mahatehoty. who are not cool, Le olona anankiray izay ohatran'ny tsy de mahafinaritra loatra amin'ny paoziny. It's difficult. Ohatran'ny sarotra ny mametraka fihavanana aminy na Especially, mitia azy. Indrindra. Especially if they will take something from you. Indrindra hoe rehefa nisy zavatra nalain'le olona avy tany aminao. You're concerned. Hoe nisy zavatra nalainy iny, zao no nataony iny tamiko, dia zay zavatra zay. Maybe he's going to ask for food. Dia tonga indray nefa izy tikatra, dia hozy izy ianao, tena tonga ao indray izy fa mety hangataka sakafo angamba na hitady sakafo. Hello, Pastor Joe. Manao ahoana, Pasteur Joe? Good morning. Manao ahoana ianao? You see? Hitantsika zay. So what we do is Ny zavatra ataontsika zany we are like the people in the world. dia mitovy, tsisy mahasamihafa azy amin'ny olo zao tontolo zao ihany. We love those who love us. Tiantsika zay tiantsika. But when we become prophetic, Fa zao rehefa miditra ao anatin'ny faminaniana indray nefa we take our love to everybody. Ne fitiavantsika zay mihitsy no hoentsika omena ny rehetra. Just turn around and say hello to everybody Jereo ny around. manodidina anao dia arabao izy, arabao daholo ny manodidina anao. Just say hello. Teneno izy. Just show them some love. Ah, izarao fitiavana avy aminao izy, omeo fitiavana izy. Hallelujah. Alleluia. Hallelujah. Alleluia. May your friendliness Mba tena io fitiavana misy ao be aminao io. known to all people. Mba tena ho fantatry ny olombelona rehetra anie io. The important ones, Na ny manana ny maha izy azy. Even the humble ones. Na le tena faran'izay manetry tena. Some people are so unfriendly, even their dogs bite them. Fa misy olona tena tsy manana an'izay fitiavana izay na dia ny alikany ary. It's true. Dia marina izany. Let me move on. Ah, hitohy ahako. It's impossible to bring people to Jesus Dia tadidio. Without friendliness. Tena impossible izany hoe hitarika olona hanantona an'i Jesosy tsy misy fitiavana sy fihavanana amin'izany. Many of us are unsuccessful Maro amintsika no tsy mbola mahomby. Because we only want to make friends of the people in Ny antony dia church. Satria ny olona ao am-piangonana ihany tsinona no tiantsika ho namana. They are nice. Mahafinaritra izy. Look here. Jereo anie e. He's good looking. Tena mahafinaritra na ny paoziny aza. See, he got the shoes of the horse on him. Jereo Holy tsara shoes, fa eh? na ny kirarony ara dia tena kiraro masina mihitsy. So we have a holy cuddle. Itsika zany a, manana ohatran'ny hoe misy réseau anankiray zay a, réseau masina. Zay a. You want to bring people to Jesus. Fa zao nefany, itsika rehetra samy te hitarika olona ho ao amin'i Jesosy. Your first Dikan'izay zany, attack is friendliness. Ny fitaovana voalohany sy ny zavatra ilaina voalohany dia ny fihavanana sy fitiavana ny hafa. Ny hatsaram-panahy. Before they see your Bible, they must see your smile. Mialohan'ny hahitan'ireo ny Baibolinao aloha dia fitsikitsikinao asao atao hitany. Give them the ticky tick, you know that they must see that. Tsy maintsy le tsikitsiky asehoy azy, tsy maintsy mahita an'izay izy aloha. Now let me help you. Dia mbola hanampy anao ihany ahako. Where everybody is friendly, Rehefa hoe maneho an'izay hatsaram-panahy sy fihavanana, fitiavana izay daholo ny olona. And when you're always friendly, Ary mitoetra ao anatin'izay. You do not have to worry that somebody will think you're making a pass on them. Dia tsisy tokony hampanahy anao intsony hoe sao dia ataon'ny hafa ho fitaovana fotsiny. So he said, "But it's Konkan, I cannot be friendly because maybe they think I like to marry them." Ah, satria izany, izay isan'ny sakana anankiray ao anatin'io ilay hoe fanehoam-pitiavana ny hafa na fanehoana fihavanana amin'ny hafa, aa, aleoko aloha tena tsotsotra ihany fa tsy dia tena miseho ho mitia loatra satria sao dia heveriny fa hangataka azy ho vady ahako. But it's nonsense. Fa tsisy dikany izany e. Because if we are friendly with everybody. Fa zao, rehefa maneho ny hatsaram-panahinao amin'ny rehetra ianao. Everybody is friendly with everybody else. Ny rehetra rehetra ihany koa faneho amin'izay amin'ny hafa. I can be friendly with a girl. Fa tsisy hoe aa amina vehivavy ihany ako no tena. And that girl, and that girl, and that girl, and that girl, everybody. Tokony haneho fitiavana amin'itsy vehivavy itsy ry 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 fa ny rehetra mihitsy. And not one of them will think I want to marry them. Fa ngamba mety ny sasany mieritreritra hoe raha maneho fitiavana aminy aho zao dia mieritreritra izy hoe hangataka azy ho vady ahako na hanambady azy ahako. Dia lasa sakana izay. So that thing is not from the Lord. Tadidio fa ny zavatra ohatran'izany dia tsy avy amin'ny Tompo. We need to be to all people. Say Tsy all avy amin'ny people. Tompo. Jereo tsara fa ny olombelona rehetra hozy ao, avereno izay teny izay hoe ny olona rehetra. Amen. Amen. To all people. Ny olona rehetra. To small people. Ny olona kely a. To ugly people. Ny olona ratsy a. To male people. Ny lehilahy rehetra. To female people. Vehivavy rehetra. To rich people. Mpanankarena rehetra. To poor people. Ny mahantra rehetra. To people who are unfriendly to me. Ilay olona tsy tia ahy sy ilay mankahala ahy. Now I'm very naughty, you know that. Ary fantatrareo za fa za olona maditra, fantatrareo tsara izany. Sometimes I come, "Good morning." Indraindray za koa izy tonga dia miteny hoe manao ahoana ianao? And they give me the killer look. Dia avy eo izy mijery an, ny paozin'ilay olona mijery an, mijery anah ary avy eo ohatran'ireny mitady hamono ireny. Number one. Dia voalohany. It's not a good morning. Tsy ny manahoana aloha izany. Number two. Ny faharoa indray. Who are you? Hoe iza ianao? Number three. Laharana fahatelo indray. Do you know who I am? Mba fantatrao ve moa hoe iza ahako? There. Le endrik'olona ohatran'ny hoe mitady hamono mihitsy hozy izy a. Then I get into naughty mood. Dia rehefa ireny karazan'olona ireny no miatrika dia manomboka tonga eo amin'ilay ditrako amin'izay ahako. Now normally I will just go, Inona ny ataoko? "Oh." Ohatran'izay ny ataony. Oh! No, not me. Oka aloha. Ah, tsy aty amiko aty a. I love Fa zao. to win a grumpy person. Zahako zany tena tiako ireny olona ohatran'ny mpitokatoka-monina. Te hitokatoka ny reniny. Okay, you can be Miss Grumpy, okay? Midikan'izay zany, mino aho fa eto a tsy misy olona tena ohatra manana toetra ohatran'izay. Good morning. Fa miteny aho zany, ohatra ianao zao hoe manao anina. No, grumpy. No, really. Okay, let's try again. Let's try again. Let's try again. Hiezaka anao azo tsaratsara I'm kokoa. coming in. Ohatra hoe rehefa miditra eo Good zao a morning, Pastor Joe. dia miteny amin'ny Pasteur Joe, manao Pasteur Joe. Good, how are you doing? Manao ahoana ianao? Good morning, Miss Grumpy. Manao ahoana ianao ramatoa? Tokatokana kely, tokamonina. You saw that. Hitantsika le fahasamihafana. That's the way they go. Ohatran'izay fanaon-dry zareo zany. That means I do not want to greet you. Midikan'izay zany hoe za tsy te hiarahaba an'iny olona iny. Go. Ndana. Ela. Now I go. De lasa ako. I go. Lasa ako de fantatro hoe ay. How are you doing? Eo aho zany le hoe aneo an'le dika I'm so glad to see you. Tena faly aho mahita anao. You see, I took 2 seconds and I changed Miss Grumpy. Me too. Jerevo tsara fa efa nilany segondra vitsivitsy aho zay vao niova le toetran'le mpitokatokana. So what am I doing? De inona zany ny tokony ataoko? I do not accept that rejection. Ny tokony ataoko a, rehefa ohatra ka hitako hoe misy fanilikilihana mivoaka avy any aminy, de toheriko zay fanilikilihana zay. I put it aside. Toheriko zay, akipiko mihitsy zay hiala ery And I amin'ny sisiny ery. continue. De tohizako ihany ny ataoko. And I can say to Miss Grumpy, De afaka miteny amin'le ramatoa kely mitokatokana ako do avy not eo. worry, I do not want to kiss you. Hoe aza matahotra ianao fa za tsy hanao bisou anao. I just want to say good morning. Fa te hiteny aminao fotsiny aho hoe manahoana ianao. And I'm really concerned about you. Are you okay? Ary tena ohatran'ny te hahafantatra fotsiny aho hoe tena ça va ve ianao. You see, what we do is normally, when people do that, Ny olona zany rehefa hitantsika amin'izay fihetsiny somary ohatran'ny hoe te mihafahafa, te hiataka kely zay a. because of our own hurts, Fa zay zavatra zay mpitranga noho ny ratra anaty na ny Our own ratra-po, fears. noho ny tahotra. we just stand back. De rehefa hitanao aloha zay de mijoro fotsiny ianao, mihemotra ianao. Now, are you glad Jesus did not stand back Fa faly ve ianao fa tsy nihemotra ho anao Jesosy? when you were grumpy? Tamin'ny ianao le mpitokamonina, ianao le When ohatran'ny you simba were in teo amin'ny sin. fiainana iny a, tamin'ny ianao mpanota iny a. When he tried to talk with you? Tamin'i Jesosy te hiezaka And you said, hanatona anao, "No." hiresaka aminao, de hozy izy ianao, ah, oka aloha. But he continued. Fa nataon'i Jesosy de nitohy Then hatrany he went izy. in the same way. De ohatran'izay ihany koa. The people out there, Ny olona ao ivelany eo a, they are not friendly. de tsy de tia fihavanana They loatra. don't know you. Tsy mahalala anao akory a. They don't care about you. Tsy miraharaha anao a. So when you come and say, "Good morning, ma'am," Dikan'izay zany rehefa manatona anao ka miteny hoe manao ahoana ianao rahalahy? their first response will not be, "Good morning, my brother. I'm so glad to see you." De ny valiny tonga de ohatran'izay, manao ahoana rahalahy, tena faly mihitsy aho mahita anao. I've been waiting for this now for 5 years. 5 taona zay ny andrasako an'izao a fifandraisana zao. No. They will go. Fa ny olo zao tontolo zao somary miataka izy. But friendliness Ny fihavanana nefa na that's based by Jesus' love ny fitiavana ny hafa zay miorina amin'ny fitiavana an' Jesosy a, have perseverance in it. de tsy maintsy mila ezaka. You reject me, Ao anatiny ao misy fiezahana, miezaka ny anilika ahy ianao a. I say thank you, Fa miteny aminao foana hoe but I misaotra will ary. not leave you. Misaotra indrindra fa I nazanana will not zany. leave you. Tsy handao anao aho I will not fa leave tsy hiala aminao aho. Maybe you will leave my hand, Mety avotsitrao ny tanany. but my heart will hang on to Fa ny you ao am-poko ao mbola handrangotra anao ihany. until I have Mbola got you for hisambotra anao Jesus. mandra-pahababonao an' Jesosy. Amen. Amen. Now listen to me. De henoy tsara ako a. They have proof scientifically. Efa voaporofo ara-tsiantifika You can marry anybody you want to. hoe ianao io afaka manambady an'izay tianao hovadiana. Say you see that beautiful girl. Ohatra hoe hitanao zao le tovovavy tsara tarehy a, Good morning. de miteny ianao manao ahoana ianao. If you insist, Rehefa mi-insiste ianao, sometimes it will take you maybe 3 years. Indraindray ao anatin'iny hoe fikri ianao mbola mi-insiste iny mety mitaky 3 taona iny. You can win her hand. Zay ianao vao afaka ny azo azy. It's true. Marina zany a. It's true. Tena marina zany. The name of friendship is called persistence. Ny anaran'ny hoe fitiavana ny hafa. Dia fiezahana. Why will that woman marry you? Fa maninona moa iny vehivavy iny ny hanambady anao? Because he sees the quality Ny of antony. your insistence. Ny antony dia satria hitany loatra, hitany fatratra ilay le fiezahanao. So I come Miteny here hafa izy ohatran'ny hoe fisisihanao a. and I go to Mr. Grumpy. Dia lasa ianao izany manantona an'ilay rahalahy. Mr. Grumpy, Mitokatokana indray dia miteny aminy ianao come hoe, with me to church. Rahalahy, andao hiaraka amiko any am-piangonana. Are you crazy? Dia hoy izy ny ranamana hoe, tena I don't want to go to that people, all the crazy people are tena there. efa lasa mivanga ilay rangahy ity. Ah, za tsy te ho any amin'ny olona adala ve no te hiarahako any, te hanantona adala? Next week. Dia amin'ny herinandro indray. Morning, Mr. Grumpy. Dia tonga ao aminy any aho dia miteny indray hoe, How are you doing? Manahoana ianao rahalahy? Is Dia there anything I can pray for you for? inona ny vaovao anao? Misy zavatra tianao hoentina am-bavaka ve? Hoentiko am-bavaka. No, man. Dia hoy izy hoe, aa, tsisy an'izany. But if I go on. Dia mitohy foana aho nefany. Maybe 3 months. Mety efa 3 volana zay. Maybe one year. Mety herintaona zay. At the end, Amin'ny farany a, I will win him. ho baboko ihany izy. Especially if I include prayer into Ho it. baboko ihany izy, indrindra indrindra rehefa arahako vavaka ilay fisisihana Is that hitarika true, azy. my pastor? Zay le marina ve, pasteur? Is that true? Marina zay. You see, it's just hard work. Dia hitantsika zany fa tena asa mafy io. And that's why it's an act of love. Ary zay no mahatonga miteny amintsika hoe hetsika mpitiavana, asan'ny fitiavana. Now, all of you know somebody, Tsika rehetra ireo samy mahalala olona daholo. and you want them to know Jesus. Ary itsika samy mahalala olona tiantsika ho taomina ho ao amin'i Jesosy. This morning, Androany maraina, let me give you a strategy. dia omeko stratégie ianao. The first thing you do, Ny voalohany ataonao dia zao: you pray, start praying for them every day, mivavaha ho azy isan'andro isan'andro ianao, even three times. Na dia hoe intelo isan'andro azy. Breakfast, Sakafo maraina, lunch, sakafo atoandro, dinner. Sakafo hariva. Thank you, Lord, for my food. Misaotra Jesosy eo ny amin'ny sakafoko. But thank you for saving Miss Grumpy. Dia misaotra ihany koa ny amin'ny hamonjenao an'iny rahalahy mpitokana iny. Next, lunch. Manaraka. Thank you, Lord, for the food. Misaotra indray Tompo ny Blessed. amin'ny sakafo atoandro a. And thank you for saving Miss Grumpy. Tahio sakafo atoandro, dia tahio indray iny rahalahy iny. You start praying. Manomboka mivavaka. One person. Olona ray a. Now, Dia manaraka. I ask God for a strategy. Mangataka amin'Andriamanitra amin'izay hoe mba omeo stratégie indray na fomba fiady. Because the Bible says He will open a door that no man can close. Satria hozy izy ny Baiboly hoe ary izy, hozy izy, hanokatra lalana zay, hanokatra varavarana zay tsy azony olombelona akatona intsony. So I see Miss Grumpy. Dia rehefa mihaona amin'le rahalahy hafahafa She's not indray real aho Miss Grumpy, she's very friendly. Ranabavy hafahafa indray a, efa manomboka me miavana izy. We are just using her this morning. Ohatra zany a, ohatra fotsiny raisintsika eto andro amin'ny maraina, maka ohatra tsika fa tsy tena Start izy. to show friendliness. Dia za zany te haneho an'le le fihavanana, le fitiavana ny hafa aminazy foana. Maybe in the beginning, Angamba ny voalohany a, I'm not even talking about the church. Mety tsy resaka akory aho momba ny fiangonana, tsy asiako resaka fiangonana mihitsy. Maybe in the beginning, I just want to be your friend. Ah, amin'ny voalohany ako a, mety tsy te ho namana akory. Maybe I can wash your car. Fa mety ho ataoko amin'ny voalohany ohatra hoe sasako ny fiaranao. Or maybe I can carry a dish Na over ohatra hoe there to you. Amin'ny voalohany aho mety hikarakaranao dia za no mitondra vilianao a sy ny sakafonao a. But you develop it. Velarinao tsikelikely zay. Your friendliness. Velarinao tsikelikely zay. Friendliness. Anehoanao an'ilay fitiavanao ny hafa. Friendliness. Fitiavana ny hafa. Friendliness. Ny fitiavana ny hafa. Prayer. Ny fitiavana ny hafa dia ady. Friendliness. Prayer. Vavaka. Prayer. Vavaka. Vavaka. And then Dia manaraka. you start to establish a friendship Manomboka relationship. amin'izay ianao a, manorina na mametraka fifandraisana aminazy. Until you have gained trust. Ma aorinao zay fifandraisana zay a, mandra-pipetraky ny fifampatokisana. Be careful with trust. Eo amin'ilay fampatokisana dia mila mitandrina tsara. Because you have to trust, you deserve trust. Ny antony dia satria ny fampatokisana ao apetraka ao hoe dia fampatokisana miorina sy mipetraka ao anatinao ao, miafina. Because you not only need friendship, you need trust. Ny antony dia satria tsarovy foana zay hoe rehefa mitady fihavanana amin'ny hafa dia mila fifampatokisana. You continue praying. Dia aza mitsahatra mivavaka. What will happen? Fa ny zavatra hitranga rehefa avy eo, God will bring something in her life misy zavatra ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. That will be a crisis. Misy zavatra ataon'Andriamanitra eo, io zavatra ho ataon'Andriamanitra io karazana krizy, Now, if she fandalovana trusts you, fotoan-tsarotra. Ka rehefa matoky anao izy a, she will share with you. Dia hanomboka hizara aminao amin'izay izy, hifampizara aminao. And you will say, Dia hiteny amin'izay ianao hoe, "I will pray for you." Andraso aho raha fa hivavaka ho anao aho. Is it okay that I ask the people at church to pray for you Tsy too? mampaninona anao ve raha ohatra ka teneniko amin'ny namako ao am-piangonana ianao dia miara-mivavaka ho anao izahay sy ny namako? Yes, please. Dia hiteny amin'izay izy hoe, Tsy maninona mihitsy. I'm in big trouble. Efa tena raharaha be ity olana ity. You stand. Dia miaraka mijoro. Now remember, Dia tadidio tsara. the name of the game Le anaran'ny kilalao eto a, is patience. dia hoe ny kilalao izay ilalaovantsika dia hoe patience na ny faharetana. If you want to catch a big fish, you need patience. Raha te hahazo trondro vaventy ianao dia mila faharetana. You need to wait for God to do whatever He's doing. Dikan'izay izany ianao a, andraso aloha ny tiany ny izay ataon'Andriamanitra sy izay tiany atao, dia avy eo ianao mitohy amin'izay atao amin'izay. Continue praying. Mitohy mivavaka foana nefany. Then, Dia manaraka, at some stage, amin'ny sehatra hafa indray, slowly, mety hoe mandeha milamina tsara ianao. you start telling her about your church. Dia any ianao vao manomboka miresaka tsikelikely ny amin'ny mahakasika ny fiangonanao aminazy. And then you start to invite her to some events. Any amin'izay ianao vao manomboka mieritreritra hoe ndeha mba ho asaiko amina fotoan-dehibe ohatran'izao izy. Don't give her the address. Aza omena azy akory aloha ny adiresy. Pick her up yourself. Fa hoe aty ny adiresy misy an'le fotoan-dehibe dia tongava any fa tongava any aminy dia alaivo any mihitsy izy. Go with her. Alaivo any izy a, dia hoento izy a. Because people are scared of churches. Ny antony dia ny olona matahotra fiangonana. Look around you, then you see why. Jerevo moa ny manodidina anao dia hitanao, fantatrao hoe fa maninona. I'm just kidding. All the crazy people are there. Church. Matahotra fiangonana ny olona satria ny olona adala rehetra tonga any am-piangonana daholo. Any daholo. Then, Dia manaraka. and now if you can do this too, Rehefa zay roa zay fotsiny aloha vita, start inviting some of your friends who are Christians dia manomboha ianao manasa ny kristiana hafa namanao indray. And make their friends with her too. Ampahafantaro azy le namanao kristiana hafa mba hifandray aminy ihany koa. Does it make sense? Azonareo ve zay? Does it make sense? Azonareo tsara? And then when you go to church, Dia rehefa mankany am-piangonana she ianao a, already knows some of the people in the church. Dia efa manomboka mahafantatra izy hoe misy an'ireto karazan'olona ireto a, izay efa mifandray aminy ao am-piangonana. And when you take her to church, Dia rehefa tonga any am-piangonana ihany izy a, you can go. Dia afaka miaraka. Say, "I want to introduce you to my pastor." Tiako ianao mba tena ho ampahafantarina ny pasterako. You take her to the pastor. Dia ho eto izy a, mankany amin'ny pastera. "Pastor, Pastera, here's Miss Grumpy. Ity katry Madame Grumpy. She came, she's a visitor today. Androany izy a dia vahinintsika. That's the one we've been praying for." Vahinintsika izy androany, tonga eto ihany izy androany fa izy le efa nentsika am-bavaka le efa ela be iny. The pastor is very clever. Dia raha ohatra pastera mahatakatra tsara. He will make sure that Miss Grumpy feel very welcome. Dia tsy maintsy ho ataon'ny pastera izay tena mampaha-à-l'aise tsara ny ramose Grumpy rehefa tonga ao am-piangonana izy. So that's how you get him in. Ohatran'izay izany ny fomba ahafahantsika mitarika an'ireny karazany ireny. My father. Ny dadako. You know my dad. Some of you know my dad. Ny sasany amintsika angamba mety efa nahita ny dadany. The older guys. Now he raised two people from the dead. Dia ny dadako a, olona anankiroa no natsangany tamin'ny maty. But he was just a normal people like us. Olona roa no natsangany tamin'ny maty a, fa izy olona olona tsotra, ohatrantsika rehetra ihany. But his whole thing was he invited people like this. He used this. Fa izy tena havanana mihitsy amin'ny fanasana olona sy amin'ny fitarihana olona, tena nampiasaina tamin'izany izy. So I grew up with this. Dia zahako nefa nitombo tao anatin'izay fiarahana taminy tamin'izay fomba izay ihany koa. Of those people who he invited, Dia ireo olona rehetra izay nasain'i dadako, 17 got baptized in water. 17 tamin'izy ireo, indray mandeha izay natao batisan'ny rano avokoa. And I think three of them got in full-time ministry. Dia raha tsy diso aho koa, ny anankitelo amin'izy ireo ny plein temps tanteraka ao anatina asa fanompoana. But he used the power of friendliness. Fa tena niasan'ny dadako mihitsy ary nampiasainy izay herin'ny fihavanana na herin'ny fifandraisana amin'ny hafa izay. What he did was, Fa ny zavatra nataony he will work dia miasa izy, and be friendly. Maneho an'izay fitiavan'ny hafa Then izay he will izy. say to the person, Dia miteny amin'ilay olona izy hoe: "Do you want to come and eat with my family on Sunday afternoon?" "Mety aminao ve, tsy maninona ve raha miara-misakafo aminay ianao amin'ny lahady alina, amin'ny lahady atoandro? My wife makes wonderful food." Ny madamako tena mahay manao sakafo tsara mihitsiny." Now, what will she say? Dia inona no tenen'ilay olona amin'izay? Of course, she say, Yeah." Mazava ho azy fa ho avy a hisakafo any aminareo." So we will say, "But before we going to eat, we all go to church. Do you want to go to church too?" Mialohan'ny sakafo anefany de ozy izy indray ny dadako hoe: "A mialohan'ny sakafo anantsika de mbo any am-piangonana kely aloha tsika. Mafitianao ve raha miaraka aminay makany?" "We will come and pick you up." Fa alaiko ianao, alainay ihany ianao. 3 weeks. 3 herinandro mandeha tsy kelikely. That's how you do it. Ohatran'izay ny fomba fanaony. Let your friendliness Midikan'izay de zao: aoka ny known am'ilay dika tenintsika eo de hoe aoka ny to all fandeferanao izy a ho fantatry ny olona rehetra. Now, Zao ary. some of you are very quiet people. Ny sasany amintsika nefa olona tena tsy de be resaka. You're introverts. Zany hoe olona tia mikombokombona. Some of you are loud. Tsy de misokatra loatra, fa sasany ray tena olona mpitabataba tsara mihitsy. When you come in the room, everybody knows you are there. Rehefa miditra ao amin'ny efitra ray le olona zay de tonga de fantatry ny olona ho azy hoe tonga ao izy. Is it true? Marina zay ve? Is it true in Madagascar? Marina ve zay aty Madagasikara e? Yeah, some of them like very quiet. Marina zay, ny sasany tena tsy andrenesam-peo. Like my sister here, she's very quiet. Ohatran'le anabaviko ato zao tena. Pastor Joe is loud. Fa Pasteur Joe de mpitabataba. He comes in. Miditra izy de tonga de ohatran'izany. Is it true? Marina zay ve? It's true. Marina zay. I'm just giving you that. Okay. You are loud, but not that loud. Mandray ohatra fotsiny aho fa mitabataba ihany anao fa tsy de mpitabataba be. Okay, now, Fa who of you know, Izy malala. for the loud person, it's easier to be friendly to other people. Ho an'ny olona ray maresaka de mora aminy no mihavana amin'ny hafa. Is it true? Marina zay a? Yeah, that's part of who they are. Satria zay mihitsy izy natao ao anatiny zay a zay zavatra zay mandeha ho azy eo anatiny But zay. people like me and my sister here Fa ny are olona quiet ohatra people. anazy, ohatry ny anabaviko eto, le tena olona mangingina. So it's not so easy for us to reach out in De friendliness. somary sarotsarotra ho anay no manao namana ny hafa. Who of you know it's difficult? Iza mahalala hoe Who tena of you are sarotra quiet? izy ny olona tsy de be resaka aloha? Some of you are so quiet you can't even put up your hand. Tena sasa tena tsy be resaka mihitsy satria na manangan-tanana ary izy efa mitady tsy hitsangana intsony. So we are only two of us. De zay zany e, zay da ihany. Anybody Zany else who's quiet? zay ihany zany le karazana ohatran'izay sa Mrs. mbola Grumpy, misy koa are ve? you loud or are you quiet? Ianao ve le mangina tsara sa le mitabataba tsara, le mangingina? Yes, she says, "Depending how much wine I have." Lasa ohatran'ny fandrefesana izy ty ato. Okay. Ah, fa zao. So we have this natural thing about some of us are more Itsika zany manana ny toetra voajanahary io a, ny sasany amintsika tonga de ao tsara. But remember, Fa zao ny tadidio nefany. those who are quiet have a big benefit. Reo le tsy de be resaka koa nefa They are de more manana tombony lehibe mihitsy. People trust them more easily. Manana tombony lehibe satria nahoana? Satria mora amin'ny olona no mitoky an'izy ireny. Is it Mametraka fatokisana amin'ireny olona tsy de be resaka ireny. It's the truth. Marina ve zay? So they have a benefit. Dika zay zany efa tombony ho anazy zay. But both of them Fa izy roa ndray nefany a have to humble themselves de mila manetry tena and reach out. Mila manetry tena de mila miezaka mifandray amin'ny hafa. Both. Izy roa. Because on the long term, for each one of them, it will be the same thing. Ny antony de zao le dia. Hotratrarina sy hodiavina dia mitovy ihany. Because here's the problem. Zao ilay olana. If I'm friendly Raha ohatra aho zao tena olona tia mifandray amin'ny hafa. and I touch your heart, Dia voakasikako ianao, voakasikako, nakasika ny fonao ahako. The moment I'm a Christian, Dia amin'ny fotoana hoe maha kristiana ahy indrindra. I start a long term friendship relationship. Amin'iny no hanombohako ny fifandraisana maharitra aminao. So I can't be just friendly. Dikan'izay tsy hoe vitavitany fotsiny hoe ndeha ndeha hinamana amin'ity olona ity aho. Hello! Ndeha hinamana amin'ity aho, manao ahoana? It's good to see you. Faly mahita anao. In our world, friendliness is long term. Dia tapitra hatreo fa ny fihavanana na ny fitiavana ny hafa dia maharitra. Because the ones you make friends with. Maharitra io. Matoa ianao izany mitady fihavanana na hitia ny hafa. The friendships continue in heaven. Dia mitady ianao izay hoe ity fihavanana izay tiako hihavanana amin'ity olona ity dia ho fihavanana hitohy hatrany an-danitra. It's long term. Izay no mahatonga azy hoe fihavanana. Long term. Maharitra izy io. Long term. Maharitra. Long term. Maharitra. Very long term. Tena maharitra. Now we will not be married in Itsika, heaven. itsika tsy hoe any amba, any an-danitra ry vao hanambady. Some of you go praise the Lord. Fa ny sasany miteny ngamba amin'izay hoe tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy. We will, but we will be friends in heaven. Fa zao, hatrany an-danitra tsika dia mihavana, ho mpinamana. So I encourage you this morning. Androany maraina zany dia mamporisika antsika tsirairay avy aho, Let your mampahery. friendliness Mampahery hoe aoka ny fitiavanao ny be hafa known to all. ho fantatry ny olona rehetra. This morning, Androany maraina, many of us are sitting here. betsaka amintsika izay tonga eto, mipetraka eto izy an. You say, Pastor Skonken, Dia mety hiteny ianao hoe, Pasteur Skonken, I know what you say is true. tena fantatro tsara fa marina ny zavatra But I've teneninao, been hurt and disappointed so many times. fa za anie tena naratra ary tena diso fanantenana matetika mihitsy. Disappointed so many times. Tena diso fanantenana matetika ako. That I don't have the confidence anymore. Dia lasa tsy manana fahatokisana intsony hoe, tsy matoky tena intsony ako. To reach out to people. Mba ny amin'izay hoe fifandraisana amin'ny hafa izay. Now you have to realize. Dia izao ny zavatra mila fantatrao izao. That is exactly what the devil wants. Izay mihitsy tonga amin'ny tanjona iriny izay ny devoly. He wants you to. Satria ny antony, ny devoly, tian'ny devoly ianao. Because many people who are like that are actually just hurt. Tian'ny devoly ianao hihataka amin'ny maro, tian'ny devoly ianao hijanona amin'ilay ratra anaty izay nahazo anao iny. And they are scared to get hurt again. Dia tiany ianao hijanona ao satria ampitahoriny ianao mba tsy hifandray amin'ny hafa fa sao dia maratra indray. But you're sitting here. Dia tonga eto ianao androany. Say, Brother Skonken. Mety miteny ianao hoe Rahalahy Skonken. I need healing in my heart. Mila fanasitranana ny foko. My heart has broken too many times. Satria tena matetika aho dia maratra ny foko. I need to go on. Nefa izaho mila mandroso. If you need prayer this morning. Androany maraina izany ianao mila vavaka. That God will take away all that pain and Dia disappointment. Andriamanitra hanala an'ilay ratra anaty rehetrarehetra sy fahadisoam-panantenana izay nisy eo aminao io. To enable you to love people and Dia to mba show your love. hamerina anao indray hahatonga anao ho afaka hitia ny hafa sy hampiseho fitiavana amin'ny hafa. Just show me your hand. I Raha want to ianao pray izay for olona izay you. androany dia atsangano ny tananao fa hivavaka ho Or just anao stand up, androany. everybody. Mitsangàna eny amin'ny toerana eny. Aleo tsika rehetra ny tonga dia Just hiaraka stand up. hitsangana. Because this morning. Androany maraina. God is going to heal broken hearts. Hanasitrana ny fo maratra indray Andriamanitra. God is going to heal that disappointments. Hanasitrana ny fahadisoam-panantenana maro samihafa indray Andriamanitra. Father God. Ray Andriamanitra ô. We come to you in the name of Jesus. Manantona Anao izahay amin'ny anaran'i Jesosy. Thank you that you are not rejecting us. Misaotra satria Ianao tsy manilikilika anay. Thank you that you keep on loving us. Misaotra satria Ianao dia mitia anay hatrany Thank you hatrany. you keep on forgiving us. Misaotra satria Ianao mamela ny helokay hatrany hatrany. And this morning, Lord, we pray. Androany maraina dia mivavaka izahay Tompo ô. For the healing of our hearts. Ho amin'ny fanasitranana ny fonay. To take away all the arrows. Hanala ny tsipìka rehetra izay mitsatoka ao. To take away all the wounds. Hanala, hanasitrana ny fery rehetra. So we can love people. Mba hahatonga anay hitia ny hafa. And show them the friendliness of Jesus. Ary haneho amin'izy ireny ny fitiavan'i Jesosy. If you agree, say amen. Dia teneno hoe amen. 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 I want you to do something practical. Misy zavatra ty tiako ataontsika Pastor, come rehetra. here, please. Androsoa pasteur. Turn to your neighbor Jereo ny namanao eo akaikinao eo a and put your hand on his shoulder. dia apetrao amin'ny sorony ny tananao. Look him in the eyes. Apetrao amin'ny sorony ny tananao dia jereo tsara eo amin'ny masony izy a. Say, "Friend." Dia teneno izy hoe ry namako. Put your hand on his shoulder. "Friend, Ry namako. I love you Tiako ianao. in the love of Jesus. Amin'ny fitiavan'i Jesosy. I'm sorry Miala mifona ahako. that I have not allowed God to let the love flow the way it should. Mifona raha tsy namela ny fitiavan'Andriamanitra hikoriana araka izay tokony nikorianany. But this morning, Fa androany maraina I nefa release my love. dia vahako ny I fitiavako. release my friendliness Vahako ny fitiavako towards you ho aminao and to everybody else. sy ho an'ny olona rehetra. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. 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 Now, Dia izao indray. turn around to the other side Jerevin- ny avato indray mijery aty amin-dry aty. and say the same thing. Dia teneno izay zavatra teo izay. "My brother, Rahalahy, I love you tiako ianao with the love of Jesus. amin'ny fitiavan'i Jesosy. Forgive me Mamindrafo ho amiko. for not allowing that love to flow. Tsy namelako an'izay fitiavana izay hikoriana. This morning, Fa androany maraina nefa I'm healed dia sitrana ahako. and there's nothing hindering me anymore. Ary tsy hisy zavatra manelingelina intsony. I love you with the love of God." Tiako ianao amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Amen. Amen. Hallelujah. Give the Hallelujah. Lord a hand. Aleloia, mahazo toerana vetivety a, ankasitraka ny Tompontsika hatrany a, ny amin'ny fanatitra moa izay anajantsika an'Andriamanitra satria fanatrehany no niarahantsika teto tamin'ity maraina ity. Amen. Aleloia. Rahampitso maraina dia mbola miaraka amintsika eto amin'ny sekoly Rahalahy Yohanna, Docteur Yohanna, ary manomboka zoma, sabotsy lahady dia manao seminera any Mahajanga izy, dia manomana antsika araka ny any anatin'ny fontsika ho amin'ny rahampitso, satria rahampitso aloha izany no fotoana mety hifankahitantsika aminy, mba samy manomana antsika tsirairay avy araka izay misy any anatin'ny fontsika ho mari-pankasitrahantsika ny fahatongavany, mety tsy hahavita ny firehany, mety mahavita koa an, tsy mandakana, fa tsy izay ilay izy, tsy hoe so, tsy hoe, tsy hoe solom-pire, fa tena fitiavana satria saintsaino hoe firy taona izy an, tsy azo traduire-na angamba izay fa firy taona izy an, mbola tonga avy any amin'ny toerana misy azy ihany, araka ny noteneniko teo an, Aty amin'ny tanàna mangatsiaka be. Any amin'ny zareo zao mafana tena anatin'ilay hoe tena mba été zany fa nafoiny ny tany fa tonga aty Madagascar izy satria nametrahan'Andriamanitra vesatra ho ahy sy ho anao, ho antsika sy nareo. Amen. Tsy ataontsika mandany fotsiny izany fa opportunité be mihitsy. Dia rahampitso maraina dia mbola manasa antsika am-pitiavana indray. Eto amin'ity toerana ity, tongava maraina, tongava aloha, dia mbola izy no hitondra ny message sy ny fampaherezana androany maraina. Amen! Firy nahatsapa hoe voatahy izy androany? Aleloia! Tahin'i Jesosy ianao an! Mbola mangataka ny rahalahy Yohana hametraka tsodrano, raha mba mety tompoko. Hitsangantsika, hitsangantsika azafady tompoko. Asandrato ambony ny tanantsika rehetra aza. Aleloia. Andriamanitra ho tahiana ny tsirairay avy amin'ity efitrano ity androany. Amin'ny fitahian'ny Fanahy Masina. Amin'ny fitiavan'Andriamanitra Ray. Ary amin'ny ràn'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho tahiana ianao. Ary soa tompoko. Zarao ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao ahy ary ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao anareo. Amen.